Salama tompoko manasa anao hanaraka an'ity vaovao ty vaovao. Salama tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko. Salama ry mody atao an'izany a! Lasa fomba fiteny fotsiny le hoe salama nefa hita izao fa be lelo bongo maso mikohaka de mbola salama e! Zay ihany no atoraka fa firarintsoa e na salama na marary maimaimpoana izany tsy lafo na mirary mody tsy hainao ze nahazo an'le olona tany ka irariana soa avy hatrany amin'ny hoe salama. Ka salama ry Malagasy namana, aza manahy fa tsy maintsy ho tafintsika ny farany, saonjo iray lohasaha misy mamarara ihany, f'enga anie ho vitsy an'isa izy amin'izany fotoana izany. Mitezera manotà f'aza kivikivy hoa, raha mila fiovana mafimafy ny combat, manomboka aminao io dia manomboka amiko satria sady kianja ilalaovanao ny tokotaniko. Ka alaoera e! Mialy Rajao ve? Aa alaoera e! Aza variana mijorojoro mijerijery ny mpitondra sy ny hoentina mba mila mifameno, mifampitondra, mifampiteny, mifampihaino. Fa tatanta praiminisitra ndray ry tony e! Ntsay tsay tsay e! Avia aloha tsongona e! Voatendry ny sefon'ny gouvernement dia Andriamatoa Ntsay Christian. Efa tao amin'ny Secren izy dia tao amin'ny Solima, minisitra tamin'ny 2002 hatramin'ny 2003 ny fizahan-tany tamin'ny fitondran'i Dada ary mpiasan'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa. Notendreko izy, hoy Ingahy Rajaonarimampianina, satria be traikefa sady olona mahay mandamina, efa miasa izy ary efa natolony ny programa ny fandaharan'asa laharam-pamehana aminy. Fifidianana tsy anavahana sy mangarahara, ny famerenana ny fiarahamonina hilamina tsara, ny fomba fitantanam-panjakana mila ovana, ny tsy fandriampahalemana iadiana alana. Alamina koa ny sehatry ny fampiasam-bola, zay zay no tena laharam-pamehana hono, tafapetraka ianao zao de any daholo zay no mijery, mbola be ny raharaha miandry antsika ka mankahery. Na de gaga aza ny olona vao nivoaka le anarana hoe iza njay ary ty razoky ty marina, na ry zareo député ny fiovana aza moa de hoe Antsay kosa izay tsy nanolotra an'io. Ianitry ny aina Roberto na Christine, zay zany no favorite anatin'ny lisitra n'inona kay efa nitsaitsaika tao Christian tamin'iny nikafara ary ny député sasany sy ny tim hoe tsy akiteniteny a! Manao daka miodina any nareo mitsaitsaika fa ty migodogodina fa ny ravina ihany izao efa milamindamina satria efa nifanarahan'izy telo mitsam ary efa nihaona tamin'ny praiminisitra moa ireo député ny fiovana 73 ireo. Hoe zoky a! Zay no nampipepe anao teo fa sao hodianao tsy hay eo zahay rehefa avy eo. Fa zay moa no natao dia hivoahana amin'ny krizy. Mba ok zay ary le politikan'ny valizy. Nangataka koa ny 73 députés ny hanaovan'ny praiminisitra velirano eny amin'ny 13 mai. Mandeha zany ianao dia maka hazo koely dia misy rano zay ao dia eo ianao mivelively sady miteny hoe Mesdames et messieurs, za hanao milay be noho i Mahafaly Olivier. Ka alohan'izay aloha dia manangana ny ekipa, tsy hoe atao tsabo sivy fa zay tena mahavita ary atao zay hampifanaraka azy zany sisa, ka zay moa le gouvernement de consensus. Minisitry ny rano ve dia tsy mahasamijoboka, minisitry ny tanora ve nefa efa azo boboka, minisitry ny atitany nefa variana any ivelany, minisitry ny vola ve hivarotra ny tenany? Dokam-barotra tompoko ô, dia aza miala fa dokam-barotra tompoko ô. Enimpolo taona! Soa hatrany ny fiarahantsika e! Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Hanomboako azy misy resaka mamoa vady zay mihodina anaty tranokalany azafady sary mihetsika tsy ohatrany mahazatra fa manimba saina raha to tsy mazaka tanora vavy kely zazakely no ampiasaina anampiarany zareo ny tsy fahaiza miaina tanora tokony ho avy ny firenena nefa lasa star anaty revy ara-nofo inona le tena tanjona tsy haiko fa le asiny mamalagasy potika ny makarary ny haiko fantrana ve sa tsy anome tsiny adalàna ve tsy haiko tsy haiko ka hafatra kely ho an'ireo ray aman-dreny amiko ny fitiavan-janaka ny voalohan-karena tezao ampidiro an-tsekoly fa aza taritina amin'ny reviny devoly manaraka izany le resaka kanto sy mozika zay tena lasa resabe mihitsy eto amintsika hoe mihira daholo zay te hira aleo andeha ny mozika fa aza asiana sira fa misy foana ny faly anakiana ny mozika malalaka zay ny tiako tsipihana nefa kosa aza simbasimbaina manjary ny ratsy indray no lasa kalazaina. Ka rehefa lany iny ny praiminisitra hizara seza amizay zao ka tsisy hanaiky gisitra, ny HVM mitady seza be dia be, han! Petra tsara hoy ny etsy amin'ny treize mai, ka tsisy député lany tamin'ny lokon'ny HVM, mpamadika betsaka teny am-panidinana teny, mbola enjehan'ny treize mai koa zao reny ary mapara sy tim moa no tena tokony omena. Hitanareo? Mbola variana miady seza ndray, ndrao maimay ny hametrak'olona tsy mahay, Fa tandremo kosa mandiso fanantenana anay tsy hoe soloina nefa ratsy noho ny teo aloha kay ka nareo aty variana miandry seza moa any Toliara ny trondro aripaky ny sinoa sambo enina amin'ny fari-dranomasin'i Toliara 15 kilomètre avy ny haraton'ireo ry zama raofiny daholo ze lalovany ao zany ny mpanjono amin'ny lakana aza de voaroakany ihany nga Gilbert François hoe nanome alalana zao tsy fanangonan-karena ifanarahana fa nisy nametraka Bomba teny Tanjombato, tao amin'ny trano fivoahan'ny Galerie Smart, tanaty sachet plastique l'izy no natao. Ny mpanika navoaka daholo aloha ny mpiasa tao. Nisy niantso ny tompon'andraikitra tao ary avy eo le nametraka le bomba no niantso an-dry zareo hoe omeo dix millions d'ariary raha tsy izany io hirefotra, zany mbola miandry anareo mpiady seza rehetra. Raha tsy izany dia ndao hiaraka hifety aminay amin'ny sabotsy izao eny Ankadifotsy eny indray hankalaza ny fahazato Taona amin'ny sabotsy zany ka hanao fety be ny lycée Saint Antoine. Hijoboka miaraka amin'i Jess Flevy One, hikosoka kapila DJ Willy Willion. Ny tenako ihany koa dia ho avy ao hampiady rima, sabotsy 16 juin no fotoana, tandremo adino a. Ampian'i DJ Scary sy DJ Snoopy, 7000 mbola hiampy surprise, ah oui, ny association LSA no mikarakara, 100 taona be zao mila marihana tsara. Eny zany tsika mifankahita am sabotsy am roa eny am Saint Antoine Ankadifotsy ho eto ny akama ny fianakaviana ary rafotsy fahafahana ny lanonana antsoy zay hoe bodofotsy. Zay no ela fa inona no tian'se ho entina tsotsotra sa amle bien glacé ka ho aroso amzao sa asiana vera moa hay kanety zao mety dona kely glou-glou ny ahy atao amle misy soratra 60 taona ampamendrehana ihany fa tsy hoe hisotro foana fa ny azo antoka de izy foana ny ahy hatrizay raha mbola ho ela be ragasy ve ampio anakiray na vahiny aza manaiky fa tena tsy omem-potsiny ny medaly volamena vao mijoro izy de mihavana ny ray firenena raha te hilalao amin'ny facebook jerena like eo ny page THB Madagascar officiel de ho hitanao le publication ny lalao De ambanin'izay ny anaranao commenter-na sao isan'ireo 25 voasarika ianao. Amin'ny Facebook ihany ny lalao no mandeha ary natokana ho an'ny efa ampy taona ihany. Ka raha te hanao barbecue géant se amin'ny 29 juin milalao vaingana. Ndana. Misaotra anao nihaino, nijery hatramin'ny farany. Niaritra ny raloby sy ny kafarany. Merci zandrinay tonga nitsidika nametraka. Elah aloha tsy azo omena 60 taona betsaka. Safidiko numéro un malagasy e. Telma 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 telma. Tsy azoko mihitsy nareo zay mbola tsy mampiasa e. Telma telma telma. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Misaotra tompoko.